fady anakiray no nahavita ny faritra ny zanak'izy ireo voavaly volana mba hividianana iPhone. Manina? Ye! Tena mahentsara nareo ka! Natakalon'ireto mpivady ireto iPhone 14 ny zanany voavaly volana monja, izany hoe iPhone no nividiana teo amin'ny manodidina ny 800 ka hatramin'ny $900 eo eo. Andriamanitro! Mba te handefa video alefa amin'ny Instagram hono no antony ilaivan'ireto mpivady ireto an'izany finday raitra dia raitra izany. Tena tsy mampino ny zavatra ohatr'izany fa tena misy ny ray aman-dreny dia mahasamy varijanaka mihitsy anaovana rendrarendra maro isan-karazany. Couple avy any Inde ilay navita ny varijanaka reto avy amin'ny toerana antsoina hoe Bengal. Ary rehefa nahazo iPhone zareo dia nandehandeha eraky Bengal sady nanao video alefa amin'ny tambazotra an-tserasera Instagram. Vao elaela tsy hita ilay zanak'ireto mpivady reto valo volana io dia efa nanomboka mahamana ny mpiray vodirindrina tamin'izareo hoe falasaiza ilay zaza, nefa hono ohatrany tsy dia hita teny amin'ny endrik'ireto mpivady reto hoe malaheloelo ry zareo na hoe misy olana fa manao fiainany tsara ry zareo ary tena hita hoe falifaly sy sambatra. Fa nanomboka niova be koa ny fitondratenan'ireto fianakaviany reto raha araka ny filazan'ny mpanao gazety nanadiady an'ity trangam-piarahamonina iray ity. Ary raha vao hitany olona hoe nahazo iPhone 14 ary zareo izay tena lafo dia lafo dia vao mainka gaga ny olona hoe fa ahoana koa reto ny manana iPhone 14 tampoka nefa ry zareo olona tsy manam-bola lava. Dia ny ampy an'ilay tsy fahitana an'ilay zaza valo volana monja koa nefa dia teo no nahatonga an'ireo manodidin'ireo anao tatitra tany amin'ny manam-pahefana hoe misy tranga hafahafa ao amin'io fianakaviana iray io ary tena nanadiady tokoa reto manam-pahefana reto vao naheno an'izany. Rehefa natao ara ny fanadiadiana dia niparadaka ihany ilay ramatoa tamin'ny farany ary tena nampitola gaga ny rehetra ny zavatra nambarany fa hoe nanapa-kevitra izy sy ny vadiny ary ny fanaraka fa hoe amidy ilay zaza mba hahafahan'zareo mividy iPhone 14. Ny tanjon'zareo amin'izany hono dia akana video ilay finday izany mba hampisehoana ny akanton'ny Bengal ao amin'ireny tambazotra ampifaneraserana ireny toy ny Instagram. Ny rain'ilay zaza moa tonga dia nitsoaka ary mbola tadiavina hatramin'izao fa rehefa nitoizana ny fanadiadiana dia hita fa mananjanaka fito taona izay koa zareo ary efa nanandrana mivarotra n'io zaza io koa ny zareo taloha. Dia manaraka an'izay dia efa nisamboriny manam-pahefana ihany koa ilay olona nividy an'ilay zaza io ary voapanga miresaka fanondranana olona ntsokosoko na trafic humain. Tsy voavoalohany no nitranga ny zavatra ohatr'izao araka ny nambaran'ny mpanao gazety fa efa nahitana tranga mitovitovy amin'izany matetika tao Inde hoe amidin'ny zareo ny zanany mba hahafahana mividy zavatra. Efa tsy misy tsy mahafantatra amin'izao fotoana izao fa tena mafy no mitady vola ary mela foana ny vidim-piainana fa vitanareo ve no mivarotra ny menaky ny ainareo mihitsy mba hividianana zavatra toy ny iPhone 14 na dia hoe ampiasaina hitadiavam-bola ary ilay zavatra?